Quand on parle de l'amour, de la joie, de la tristesse et tous ces trucs machin, ça me fait penser à ce que j'ai vécu l'année dernière, le jour même de la Saint-Valentin. J'avais une copine et on s'aimait tellement de toutes nos âmes, de toutes nos forces. Et puis, aleo avadiko teny gasy fa sahala morse. De tonga ary ny andro anankiray zay be mpiandry sady be mpankafy, de ny 14 ny volana febroary io, zany hoe fety mpifankatia. De mba mivoaka tany zay mitsamy mandeha akasaina, satria savolaina sady reradreraka avy ny fanakalo ranonaina. De rehefa avy teny amin'ny laoditsika, de teny Andavamamba nanao karaoke, de tako ny fitiavana ny retraretra eny hatramin'le feo anao ny falana be. De rehefa mamimamy, tena ndray bus nampitohy any sisy sety sy mandro seza, de tsika ambony ala teo amin'ny vavahady miparika fa mola andeha hitondra anao hijery rameva. De falifaly iriny hirahirany "Je t'aime" et "I love you" stekero, kanjo loza fa tamitaboka le deuxième bureau. Tonga izy, tena nantona fa tsy nisalasala izy roa reto moa mifankalala tsara sady mifankahala. De raikitra ary ny kafara sy ny bakara, ary tena menatra tamin'ny vahoaka, nangidihidy be tapoka ny lohako, nisinda hatramin'le toaka. Tsy vita mifampivazavazy nareo fa nifandray ary teny ady, de faly ery mipokona indrindra filay mpiandry vavahady nareo variana mifandramatra sy mifamono, de tsy kopy hoe miseho daholo eny ny fitaovam-pananana sy le nono. Fa trop fa ianao moa le tamin'iny le nitsirara tery ambodin'ny poto, tena teniko ny cause taminao hoe ay le jobako taloha taekwondo. De rehefa avy eo moa nisaraka ihany nareo roa, rehefa samy afa-po tonga mbakivaky le sady mamenatra ny marary. Nefa tsoriko aloha ry vahoaka fa za somary hoe faly, de nisaraka ihany ho anareo roa rehefa samy afa-po. De lasa za nody niaraka tam'le ray taloha, zany hoe le fesina teo ambody poto sy rovy pataloha. Fa nytany anaty taxi be ny tena tantara nampome, mba niteny anao le receveur hoe misy zavatra ny volonao ry neny, fa natsanganao ny fanondro adala na rahanao opareny. De za tsy sahy niteny, aleoko tsy miteny fa mangina, sao de sesilany eo mako raha havana ny opareny tsy hay valiana. Nony avy eo moa de tonga tany an-trano soma tsara. Ny fanontaniana mipetraka teo hoe mbola hitohy ve ny kafara sy ny bakara? Araka ny voalaza teo hoe za tsy nasany teny fa mangina, sao de ho ataon'olona sesilany ny opareny tsy hay valiana. Kanjo hozy ianao hoe mba jereo kely eo ambanin'ny FAN tianao kosina ao ambany fandriana. De eo ary samy kina tsy miteny, kanjo noho ny elaela kely de toa nisy mistery fa nanatona ahy ianao sady nitsiky kely, nibitsika teo an-tsofiko hoe mba hiteo ny farafara-mbe sy farafara-kely, de andao ary ho eny ambony fandriana andeha hilela-paladia an'Andriamanitra.